Mbola tsy saraka indray lotsika ny fatsinanaiky mihitsy ny pikabary fa hoe mba ray volana teny ve ty volana teny malagasy ve ty volana jona ity dia tsy mba noetsika koa izay ao anatin'izany fankalazana ny fetiny fa enina amby roapolo jona izany ho arahantsika ary reharehako ny mahagasy aho io no loahevitra entin'ny fikambanana pikabary ajany gasy amin'izao ray volana ny teny malagasy izao volana jona volana ray manana maizazy a eto Madagasikara ao anatin'izay ny volan'ny ankizy a ao ihany koa ny fankalazana ny fetim-pirenena fa ty hetsika androany ity a dia ao anatin'ilay fankalazana ny ray volan'ny teny malagasy izay tanterahan'ny vondron'ny pikabary ankehitriny a na ny VMPA ka androany dia loahevitra roa lehibe no tanterahana eto amin'ity toerana ity a dia eto amin'ny lycée privé maleovasoa impeky anosy be loha hevitra voalohany a dia ao anatin'ny velabe famelabelarakevitra mitondra ny lohateny hoe ny teny malagasy a sy ny kabary izay tanterahan'ny filohan'ny VMPA ary ny loha hevitra faharoa dia ny fampidirana mpomba ofisialy a ny mpianatra eo anivon'ny fikambanana hajany gasy. Ny malagasy ihany no afaka mamerina amin'ny fanomezakasany ny teniny raha ny ambarany ny filohan'ny fikambanana vondron'ny pikabary ankehitriny. Raha ataon'ny vondron'ny pikabary zany hoe ny VMPA aloha zany zao ny fikambanana pikabary azagasy dia atao hoe farilahy satria heritaona taona iray zay a no ny orena zany a fikambanany pikabary azagasy zany. Ny andihany navoaka tao anatin'izay a dia fanakiroa fanotelony zao a ny fidiran'izao mpianatra manaraka izao. Ny voalohany a dia nisy ny fanandratana ny mpianatra teny amin'ny espace mongote a izay na nandratana ireo andihany mikolokanto ary ny faharoa kosa dia teny amin'ny espace saint jean namotana akadim-bahoaka izay namoahana ny kolokolonjoasy na solofoandimby. Efa mahaliana ireo tanora lahy sy vavy ny fianarana pikabary amin'izao fotoana izao. Hiditra amin'ny andian'ny fahatelo ireo mpianatra pikabary ao amin'ny ajany gasy.